Tokony omalina andrehitra ao anatin'ny tranga tahaka ireny indrindra ao anatin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Fa eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana kosa indray dia anisan'ny oniversite tsy miankina amin'ny fanjakana iray ny oniversiten'ny ASM manana ilay antsoina hoe habilitation, izany hoe eken'ny fanjakana ny diplôma avoakan'izany oniversite izany. Mpianatra misy 50 avy eo anivon'izany sekoly izany ary no notolorana ny mari-pahaizana nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ihany koa teny amin'ny CCI Vady teny tamin'ny androny omaly. Namoaka manam-pahaizana misy 50 omaly ny Université ASM. Nitolorana ny diplôma lisansy izy ireo. Diplôma izay manana ny lanjany tokoa satria dia anisan'ireo anjerimanontolo tsy miankina vitsivitsy nahazo ny habilitation ny Université ASM, izany hoe eken'ny fanjakana ireo diplôma omen'ity sekoly ambony ity noho izy manara-penitra. Misalotra raha teo ny anarana hoe fenitra ity andihan'ny mpianatra vao nahazo ny lisansa aty, ary avy amin'ny sampana maro izy ireo toy ny communication, gestion, droit, informatique et électronique na koa ny santé. Ankoatra ny diplôma dia nahazo fanomezana ihany koa ireo mpianatra ireo izay nahitana fitaovam-pianarana toy ny rakobolana. Nanazava Andriamatoa Rakotomana Ralaiso Emile, rektoran'ny Université ASM, fa efa mizotra makany amin'ny rafitra LMD ny Université tantanany ary mbola tsy misy mazony antsoina hoe accréditation ireo sekoly ambony tsy miankina hatreto, satria ny rafitra mandinika izany aza mbola tsy tafatsangana akory. Tonga nanotrona ny lanonam-panolorana ireo diplôma ao Omaly Général Tolain Rasoul Arso, filohan'ny CST, Andriamatoa Ratrima William, filoha mpanorona ny vondrom-panabeazana ASM, ary ireo ray aman-dren'ny mpianatra sy mpiara-miasa na ny mpiara-piominantoka amin'ny vondrona ASM.